Dia fali mirava chikari sonreia se manatka is of toniso. Volorisa diam sofran de mantra si kara bulan meditif solitin reia. Ari de mirava chikari tali tramisia manira tania. Na chat ni ftona se na tseruvana ni na terani pamuzi. Ari dia irusi sik. Wam famarana na inrei titonaiti. Manana fatangi sabin reia di mantra. Arrivez fa iti ftona luaniti di ftona zai asautike tsaria vi ma mante tan tenati ma fatike ma fanta de lua niant pisitik siant pa velomatik arindin de yanko a fantara tika we waiza ni fena tika awarina zo fena na mandalu zo comme lo niafats di angata kan fala massa di mantri sik. Satia ratsin falan rimantren hinsi. No hanampi na liu, hanampi tika tsereavi. Di tsa lala di tena rimantre sik. E fa mandi gen sota mas na u. Ratsin falan mas na tsi misafa ka mampie kinu lan fa marina ni tena rimantre. Kunu zan mangata gen falan mas a tik. Al mima. Fa manat ke tsike tku ni tumpu am joftone jo. Anem seza fedal an fa soa vrenin rimantre. Mijeri si manara masara izao afatra izao si manaraka fony fotsika tsereavy endatanan'andriamanitra dia mba hananantsika hitahita andray izany tenin'andriamanitra zany tsy iainy fotsiny ihany fa handray ny tenin'andriamanitra ivavaka isika. Ry Jehovan'andriamanitra rainay izay ny an-danitra dia mbola fisaorana sy fankasitrahana no tolotra ianao raha mbola manana izao fotoana izao ndray izahay. Azahoanay miaino ny afatra avy amin'ny teninao, azahoanay miaino ny afatra avy any an-danitra ny Tompo, azahoanay miomana ao hatrany hatranin'ny fiainam-panahinay, sokafon'ny masom-panahin'ny olona rehetra Tompo izay manaraka izao fotoana izao, mba azahoany mijery ny fiainany eo anatrehan'ny teninao, mba karazan'ny fitaratra lehibe eo anatrehan'ny tsirairay ity afatra ity. Ka azahoany mamantatra ny amin'ny fiainany manontolo ka mba andraisany fanapa-kevitra anovany tsy mety rehetra ary andianana amin'ny fanavaozana mangataka ny fahafenoana ny fanahy masinao aho mba ianao misy mametraka ny teny eto mavako Tompo tsy Tompo ny teny aho fa ianao ny madiraka ary ianao ny mampiteny koa mpangino miasany nofo rehetra ato anatiko ao anatin'ny olona rehetra zay mihaino ary ny matoky ny fitiavanao ko amin'ny anaranao jesosy kristy Tompo no anaovana izany vavaka izany amen. Androany iriavana dia te hitondra ity afatra ity a zay napetraka ny Tompo izy ty vao nanomboka ny taona roapolo sy roa arivo dia ity afatra ity nasen'ny Tompo entina ho amin'ny olona rehetra zay mandrey ny tenin'andriamanitra. Misy karazan'olona maro ny olona mieno izao afatra izao, misy ny olona mbola voasambany mieno ny tenin'andriamanitra, misy ny olona efa manomboka kelikely ary misy ny sasany efa manao ny asan'andriamanitra ihany koa. Andriamanitra dia manan-karim-pahasoavana ary afaka mamahana antsika tsirairay avy amin'izay toerana misy atsika ka mangataka ny fanahymasina aho fa samy hahazo tandrifiny avy ny tsirairay avy. Hoia taminareo hoe afatra napetrak'andriamanitra izy tya mba ho eto ary efa nambarako tamin'ny toerana sasany fa amaraparana azy ity taona ity ary tiako indrindra ny anamafy izany afatra izany raha tsy miteny izany a anankeloka eo anatrehan'andriamanitra noho izany a tena amin'ny fifaliana tokoa no ananako fahasahina nambara izany. Ny lohatenintsika eto dia ny hebreo toko fahaenina ihany zay efa nambarambarako matetika. Hebreo toko fahaenina ny andininy voalohany ary ny efesianina toko fahaefatra ny andininy rehetra ambin'ny folo. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ireo a mba azahoantsika manorona tsara ity afatra androany ity. Vakintsika alohany hebreo toko fahaenina ny andininy voalohany
aminarany jesosy kristy tompo koa aoka inao zatsika ny abidimpianarana ny amin'ny kristy aoka androsoa amin'ny tanteraka isika ka tsy anao fanorinana indray atreo ihany aloha nombarana efesianina toko fahefatra ka ny ndeha ny fahefarambe folo mba tsy ho zaza intsony isika ka ailangilina ny misy atambonimbolen'ny rivotry ny fampianarana samihafa rehetra amin'ny saipetsy ataon'ny olona sy ny fiendreniny ahatanteraka ny hevitry ny famitarana amen misy hevi-dehibe anankiroa ireo ryavana dia ny fanosoana ho amin'ny fahatanterahana fanebiazana ara-panany dika zany ryavana ary le anakaito amivesianna zao mba tsy hozaza intsony ka ailangilany ny fampianarana sy ny tolo lalana rehetra zay mitranga am'izao andro farany zao andro farany zao verina foana io raha manaraka ny zava-misy rehetra eto an-tany isika eto amity tany ity manerantany misy de mijery tsara ny voalaza ny soratra masina zay fanambarana jesosy kristy taon'ny matio toko fahefatra amby roapolo sy ny lioka toko faraiky amby roapolo de tsy azo nizaniza fa foanany reo na iza na iza eto amity firenena ity milaza anafoana zany tsy azo foanana ireo raha foany reo de diso ny tenin'andriamanitra ary diso ny baiboly fa tsy azo nizaniza foanana noho zany manatrika andreo vanandro reo isika dia misy tory lalana amen'andriamanitra tsy azo tsika amsiro ndreo zava-mitrangy roa fa azo atrehana tsara kosa rehefa ho avy ny tompo noho izany mba hitondra anao kely ah ity afatra ity reto afatra irehetra za lazaiko aminao reto de ambarako foana fa zavatra hitan'ny masoko zavatra reniny sofoko zavatra tsapako ary zany no ambarako aminao sasatra mihitsy any teny aminao taona vitsivitsy any maromaro ihany nefa niarahana ny aina tamin' jesosy ary napahitany tompo zavatra maromaro mba hoahy manokana aloha de arovako ny fiainam-panahiko ary ho an'ny olona rehetra zay mieno mba homena azy koa ny fitaovana rehetrarehetra ahafahany miatrika ny fotoany sarotra tsy maintsy ho avy be deibe ny olona am'izao vanandro zao malitapoka be deibe ny olona am'izao fotoana zao verevitra be deibe ny olona am'izao fotoana zao kivikivy noho ny zavatra mitranga rehetrarehetrarehetra tsy sarozo anosirana hoe aho fa azo atrehana tsara sa raha ohatra ka miaino tsara ny tenaandriamanitra asika sy makato tsara ny tenaandriamanitra misy dingana telo goavany reto atolotranao mba ahafahanao miatrika izany vaninandro zany ho avy ny tompo jesosy azadino tsara fa ny fahatongavan' jesosy eny aminao lanitra tsy famonjena intsono fa fitsarana ary fametrahana ny olona eo amin'ny anjara toerany avy ho vokatry ny zavatra zay nataony tamin'ny andro mpiainany ho jesosy indre mandeha any amin'ny filazantsara filazantsara andreo no zay maty zay amin'ny fotoana farany a ny maty rehetra de hitsangana fa ny sasany hitsangana ho amin'ny fanamenoana ary ny sasany hitsangana any amin'ny fiainana mandrakzay zavatra ive fotoana tsy azonao andosirana zany noho izany ray amireo ny tsy maintsy mivatan'ny olona tsyray avy indraindray ohatrany amaivantsika ho ahy mety isytoroteny verimberina foana horesinao a fa mahatsara tsika ny teniny verina ozy ny tenaandriamanitra jesosy raha nanambara sy nampianatra le mandeha de ny hoe re nisy mpanankarena anakiray ozy maty dia rehefa maty io mpanankarena io de tany ny fianatsita ary nisy kosa ny lazarosy maty ihany koa de tena tratrany abrahama de hitatsika tsara ny zavatra mitranga jesosy ny teninyio ary jesosy malala tsara ny any an-danitra sy ny zavatra ho avy rehetrarehetra nijaly sahady le mpanakare ka le mpanakare nyetsy tsy resaka hoe mpanambola be loatra ny zavatra tiako lasaina ihany koa fa le olona manara-po amin'ny fafina retany eto amity zao tozao ety le olona tsy miraharaha misy zay zany moandrak'izay zany fa
atao izay mafinaritra, atao izay mafaly, atao izay zatra rehetra rehetra, manara-po amin'ny filaminany rehetra rehetra, izany izay lehibe ny mpanankarena io. Ary io rehefa maty izy dia hitatsika tsara fa nanomboka sady fa efa fadiranovana. Ary ilay anankiray kosa izay mitanona ny fitondrantenany efa niadana sady teo tratrany Abrahama, tsy azo nizan'izy lany reo fa fiomanana ny afatra tahaka an'izao dia fanomanana ny toerana izay tokony ho alehantsika tsiray avy. Noho izany a gataka amin'ny tompo isika mba hanana fanapa-kevitra tsara mihitsy, ataony devoly foana izay tseritreretanao io evenement io. Ary ny zavatra mitranga amin'izao fotoana antsika izao dia tena mamerimerity ny devoly mba tsy hitodika amin'izany. Dingana telo reto iany notolotra anao, zavatra ny ainako izany, zavatra fantako izany, zavatra tsapako izany, noho izany mba zaraiko aminao izany sao dia mba mahasoa anao fa mba natonga tafajoro, natonga mbola mitolo ny filazantsara tahaka izao izay mivady dia mbola naraka an'izany. Eto ny tenin'Andriamanitra dia hoe tokony roso amin'ny tanteraka. Izany tsy midika hoe masina be anjerytsika tsy miroso ho amin'ny tanteraka, ho amin'ny fahamasinana. Izany hoe rany marina ny zavatra rehetrarehetra toetra teo loatra dia tsy maintsy ianana fa miroso amin'ny zavatra vaovao tsaratsara hatrany. Ny toetoetra ratsy rehetrarehetra, ny fombafomba rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ka teo aloha dia tsy maintsy ialana fa mandeha amin'ny fiainana vaovao hatrany hatrany, mandroso amin'ny fahadiovana mpitondrantena, mandroso amin'ny fahamasinana, mandroso hatrany amin'ny fahamarinana, mandroso tsy mijanona amin'ilay toetra teo aloha fa mandroso miatsara miatsara miatsara. Izany no te aoka androso amin'ny tanteraka isika. Noho izany a misy dingany reto nytolotra anao amananaka ho antsika mbo niresaka an'le hoe la abitipianarina io fa androany aloha dia resaka aminao ny fototra tena tsy maintsy ilainao. Mbola tiako foana ryavana amin'ny teny, mety hiverimberina ho any afatra sasanytsasany ny tenateraneny, mety angididy mihitsy ara ny sofinao kanefa tsy maintsy ambarako izany satria sao dia anenenanao ndray andro any, sao dia anadinanako ndray andro any. Ary izany tian'Andriamanitra apetraka ro any. Dingana voalohany ndavana ny fanomanana hiatrika ny eto amin'ity izao tozao ity sy hiatrika an'izany atao hoe fenina mandrakizay dia tsy maintsy mandray ny fanahymasina. Paoly apôstôly amin'ny asan'ny apôstôly toko fahasivy folo andiny voalohany pino tany Efesosy dia niteny efa noraisinareo ve ny fanahymasina. Io ry havana le hoe naray an' Jesosy a, ary io le hoe nateraky indray a. Ny olona rehefa nidirany tenin'Andriamanitra sy ny fanahymasin'Andriamanitra dia miova ny tantaram-piainany, miova dingana voalohany. Ary rehefa miditra ao anatin'ny olona ny fanahymasina io dia jereo tsara raha mandinika tsarytsika atao anatin'ity sotra masy ity ao amin'ny filazantsara ny jaona. Ary io tena tiako apetraka tsara mihitsy filazantsara ny jaona toko fahina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amby folo hoe mampahafantatra antsika ny marina rehetra. Io fanahymasina io no azahoana mamantatra ny marina ny fampianarana rehetra korena eto amin'ity izao tozao ty satria nahoana amin'ny andro faro zao dia anaramatra izy fanahy mamitaka misy mpamina misantoka feno eto amin'ity izao tozo zao ty ry havana ary rakitra n'izany koa eto Madagasikara ary amin'ny firenena misy anao koa izay menao zao koa dia misy an'izany rakitra io. Ary io fanahy mamitaka io, io mpamina misantoka io mamilivilin'ny olona ohatra ny tao mivavaka izany kanefa taony tsikelikely hiala amin'ny fahamasinana ny olona fa ipetra asainy mipetraka amin'ny fombafomba fivavahana fotsiny. Ary io a atsoko foana izy io rehefa mba mampianatra fa io na te otrikaretina ara-panahy zay mamono ny fiainam-panahyn'ny olona ho any amin'ny fahaverezana, fanahy mamitaka, fampianarandiso, fampianarana fombafomba fivavahana,
fa tsy mampianatra an'ilay tena hoe Jesosy Kristy fiainana, tsy mampianatra an'ilay hoe tenin'Andriamanitra fiainana, toetra ny fanahymasina fiainana. Eto ambony tany isika fa izany ny tadiavin'Andriamanitra amintsika, miaina ny fiainan' Jesosy Kristy, ny fanahymasina ray ihany, Jesosy Kristy ray ihany, jereo tsara, tenin'Andriamanitra ray ihany reo. Noho izany mila miainana zany isika, tsy ho fantatrao nefa zany raha tsy ny fanahymasina ny miditra ao anatitao, satria ohatra ny tao marina daholo ny fampianarany korina am'izao fotoanatsika zao. Romanina toko fahavalo andiny fahasivy hoe raha misy tsy manana ny fanahin'ny Kristy ozy dia tsy azy izy, zany hoe raha tsy ao anatinao io fanahymasin'Andriamanitra io, tsy an'Andriamanitra anao, tsy an' Jesosy anao, ho any amin'n'iry any ianao. Mila mitarina tsara tsika rahavany zao vanao retsika zao, feny fampianarana mikorina toa marina ny taonany olona tsikelikely amin'ny zavatra ivelany, tohatra ny marina zany reny hoe tohatra ny mampiasa tenin'Andriamanitra ihany. Ary tena zavatra ataony satana tamin' Jesosy de hoe raha meko aketonatrika aloha izy de omeko anao zao rehetra zao, satana mamitaka an'io. Ary tedaviny amin'ny olona de zao eto amin'n'ity fampianarana am'izao any farany zao, ny anananao zany atao hoe fiainana milamina miadana tsara miara-panaha amin'ny arakarena ara-materiala angamba raha nymaromarina fa tsy ara-panaha eto am'ity zao to zao ity kosany mba hananana zavatra be dehibe ny vola jeretra be dehibe ataony tsy eritreritra zavatra hafa mihitsy ianao, fa ny ananandreo andreo zavatra io eto ambonin'ny tany. Ary io fahefany satana amin'ny epistiliny jaona de milaza tsara mihitsy fa hoe izao rehetra zao izy de mipetraka eo amboninylay ratsy ity zao tontolo zao ity, zany hoe satana mihitsyny no mitantana mihitsy ity zao tontolo zao ity. Ary araky nambarana omeko zay tiako ozy izy satana mihitsy am'izao fotoana zao. Ary io satana io no te fana mita ny anatin'ny olona mamitaka am'izao varano zao, any amina mpitondra fivavahana, any anatina fiangonana, any anatina fikambanana, miditra ny any io fanahy mamitaka io, mamilivily ny olona tsy hitodika amin'Andriamanitra marina. Ary ohatrany zavatra tao marina zany ndraindray hita, ohatrany misy to fanasitrana zany, ohatrany misy kanefa rehefa av eo tsy hita zay tena fahamarinany tenin'Andriamanitra, tsy misy afa-tsy ny fanahymasina no azahoana mamantatra ny marina rehetra. Io no afantaranao azona manavaka tsara hoe zany fampianarana zany a tsy izy zany. Tao anatin'ny taona maro ngamba anao a nahita zavatra betsaka mihitsyary nisy fampampianatra mpaminany be mpampitony filazatsara ny tony, fa zao fotsiny nasain'ny tompona ataoko fantariny zavatra rehetra tazony mafy zay tsara. Anisany anakiray tena toe-panahy tsara tamin'ny paoliny tory de tany beri hoe ary mipony tanyponina tany Tesalônika izy de tsara lavitra ny tany beri satria andinika ny soratra masina na marina zany natsy mandinika soratra masina, mandinika koa zay lazain'la olona na marina zany natsy dinihana koa ny fiainan'la mpitory filazantsara, dinihana ny fitondratenany mpitory ny filazantsara la mpitondra tenin'Andriamanitra makaiza zoatsika tsiray avy hoe mijery ny fitondratenanay mpitondra filazantsara, zoatsika zany mamantatra nay iza mari namoro mpitory filazantsara reo, satria mifanazy ao anatin'ny mpitory ny filazantsara no mifindra anatin'ny olona zay miena ary mitondra any am'izay lalana tia ny tondranany olona ny fanahymasin'Andriamanitra ihany. Efa nyraisina reo ve ny fanahy folo voanimby anareo olona mino ny fanahymasina io lyavana rehefa ao anatin'ny olona mbola mamerina ho an mamerina foana ary tsy sasatra to ny fanahymasina io rehefa miditra ao anatinao de renao mihitsy miteny hoe ti ny lalana kandiana aza mandrayny volo io fa tsy izy io fitaky io na ohatra ny tomara zany azy, aza mandrayny zavatra io fa tsy izy io misy zavatra ao an-damosiny io, aza mihinana an'izao fa zao tsy izy io re ao anaty ao, aza mandeha amin'iny lalana iny fa ratsy io re ao anaty ao. Zany no asan'ny fanahymasina na amin'ny andro amin'ny alarinaiza naiza ale anao ampafantatra anareo ny marina reo zao filaranzaranjaona io, ary raha de ny zavatra ho avy aza de ampafantarina anareo mila zantoka io
Ary tsy miditra ao anatinao nefa raha tsy manana fanapa-kevitra ianao. Manana fanapa-kevitra ianao hiala amin'ny ratsy fanao. Hiala amin'ny fombafomba fivavahana. Hiala amin'ny zavatra zay neteranao mihitsy, nenkinanao. Eo moko sarosarotra. Azanao tsara ve ny zakaiosy? Zakaiosy le olona lehibeny mpamolitra, nanany maiza azy, manaboly, zay nyenteriny, nyenkinany ary misevosevo mihitsy. Fa rehefa tapa-kevitra izy anaraka an'i Jesosy, indro izy niatsasaky ny fanahiny omeko ny malahelo. Ary raha nisy nalepo tamin'ny fanambakana, oneriko avy efatra izany. Fanapa-kevitra zany. Tsy mitehitra intsony amin'ny zavatra zay erana. Amin'izao fotoana izao misatra be dia be ny hiteran'ny olona. Akoatra ny tenin'Andriamanitra. Misatra be dia be. Anjaranao ny malala, mihina ny hiteranao amin'izao fotoana izao. Ekinanao. Manolana izao vanandro sarotra izao. Manolana izao vanandro manahirana izao zay voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe isy fahoriana lehibe, isy mosary, isy izao be dia be. Inona ny zavatra hiteranao? Ny zavatra amin'Andriamanitra dia izao. Iantehitra amin'ny tenin'Andriamanitra velona ianao. Iantehitra amin'Andriamanitra ianao. Fa tsy tehitra amin'ny zavatra ivelany. Ary zay tenin'Andriamanitra petraka tsara mihitsy. Tsy maintsy manana fanapaha-kevitra tahaka an'izany ianao. Za koa tsy ala teny aminao miala amin'ny asa. Ny Petera manko tena jamony mihitsy ny aratony. Fa misy fanapaha-kevitra ao. Zany zavatra nataoko tamin'ny fiainako zany, tamin'ny fahatanorako zany. Misy zavatra zay nenteriko mihitsy fa tsy maintsy ajanoko. Fa hitehitra amin'ny tenin'Andriamanitra amin'izay aho. Ary rehefa tapa-kevitra ana zany ianao, ary satria tsy vitanao amin'izay ny mandeha amin'izany lalana vaovao zany, dia mitenena hoe Jesosy eo, midira tompoko ianao, manasanao aho, hiditra tao amin'ny fiainako ianao, ho tompo ny fiainako, tsy takatry ny saino riavana, io mety hoe fahagagana ngaiza ndritra, tahaka ny Zakaiosy, rehefa niteny izy. Tsotra nambaran'i Jesosy, anio no tonga eto amin'ity tokantrano kirikony famonjena. Misy fiovana mahery vaika mihitsy io riavana. Fiovana mahery vaika mihitsy io na ny manodidina anao. Ary eto dia miresaka misy ambatan'olona. Tsy ankinanao mivadinao io, tsy ankinanao mipaitapo aminao io, tsy ankinanao mpitondra fiangonana io, tsy antonganao manodidina anao fa ianao manokana zay mihena. Misy ambatan'olona riavana ny famonjena. Mety misy tsy araka aminao intsony ny olona voalazan'ny sotranasa fa manana fanapa-kevitra. Mety misaratsaraka aminao dolodolo rehetrarehetrarehetra fa manana fanapa-kevitra hanaiky sy anaraka an'i Jesosy io. Fanapa-kevitra zany no ilaina, entitsy zany a fa tsy miova ny tompo. Zavatra dingana nataoko aho zany matoa miteny aminao zany. Mpiasa mpanjakana tamin'izany, be dia be fahatanorana tamin'izany, be dia be zavatra nitraka. Fa manapa-kevitra iova fisainana ary mitondra anana de ny tontolonao mihitsy ny miova, ny fitafiana manjary miova zany, ny zavatra enon'ny sofina manjary miova, ny zavatra sarametsika jerena manjary miova. Miova daholo ny tontolo manapa-kevitra zay ny fanahymasina vao mety ao anatinao. Tsy mifangaroaro mihitsy fanahymasina io a raha mbola hitetetra amin'ny fombafomba foana ianao. Masina io ozyny hoy Jesosy, sy nioditra vaovao no ametrahana divay vaovao. Zany hoe fo vaovao mihidiran'ilay fanahymasina mba hahafahany mitondra ny hoavinao rehetrarehetra. Ary manomboka eo amin'izay izy ampairatiny amin'izay ny masom-panahinao. Ahiratra amin'izay, ay ve le nataoko taloha tsy nety, ay ve le zavatra niveriko ohatran'izao tsy nety, ay ve mahiratra amin'izay ny masom-panahinao. Manomboka eo, ampahafantatra anao amin'izay izy ny zavatra na ny fomba fivavahanao, fivavahana raza, fombafomba rehetrarehetra ao anatina fiangonana sy fikambana, ampahafantarin'ny tompo dolodolo hoe ity tsy mety, ity ny mety. Zay avy ty mpianara tsy maintsy ialanao. Zay nidingana voalohany diavana. Ho anao zany raha vao samyny mihanao zao afatra izao. Na ianao koa tahaka nitonina tany Efesosy, efa mpiniany ianao fa mbola tsy nanapa-kevitra. Zao nambaraka aminao, te handovany mandrakizay va ianao. Misy tanjona kendrena ry havana rehefa manapa-kevitra ianao. Ny tanjona kendrentsika dia mipetraka eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra miaraka amin'i Jesosy Kristy araka ny voalazany Apokalipsy 20:20. Misy tanjona kendrena amin'izay ao.
hipetraka iary hipetraka amin'i Jesosy. Ary izany, izany tanjony izany, sady boninahitra, goavana be izy andriamana. Raha vao mikipy ny masoko izy Paoly hoe navita ny azako azaka ary mitehirizina ho any sady boninahitra ny fahamarinana. Tsy takatra ny saio ary Satana dia mbola ety ambony tany satria mizavatra anankiray tena omena Andriamanitra miaraka amin'io fiadanako nomeko anareo. Maro ntsika na karazany nanamarika sy nankalazany hoe feny fifaliana fa tadio tsara izy fa vitsy kosa ny olona nankasitrahana ary ny olona ankasitrahana ihany no manana ny fiadanana ary ny olona ankasitrahana dia ny olona miroso amin'izany atao hoe dinga ny fahatanterahana zany arena sarobidy ry avana nomeny Jesosy miaraka amin'ny fifaliana lay fiadarana ao anaty ao lay fahasambarana anaty tsy volana arena ozy izy lay izy zay fa arepanahy ao anaty tsy takatry ny saigny zany tsy azonao saintsaigny zany fa re ao anaty io za reko anao tena tao anatiny zany fotoana zany tena tsapako mihitsy zany fe misy fahasambarana lalina mihitsy ato anatiko ato ary fantatro tsara mihitsy ny lalaka aleko ary tena marina mihitsy ny teny Paoly velona dia an' Jesosy maty andeha an' Jesosy fantatro tsara ny fahasambarana ary io ry havana tena reina sarobidy nomeny Jesosy raha vao tonga izy ny fifaliana dia ka manana amin'ny olona rehetra fa ny manatombo kosa dia re fiadanana sy fahasambarana tsy azonao ny afeo raha tsy ankasitrahana ianao ary ny olona ankasitrahana dia olona miroso amin'izany dinga ny fahatanterahana zany androany havana dingana voalohany zay a ary ianao rehefa nandray kosa dingana faharoa aoka ho fenona ny fanahy masina ianao dingana faharoa ry havana entina miatrika zao vanandro zao entina miatrika fakam-panahy entina miatrika ny zavatra rehetra mety mitranga eto anivon'ity zao to misy ady be dehibe atrehanao mila herim-panahy ao anaty ianao mila tanjam-panahy ao anaty ianao aoka ho fenona ny fanahy masina io ndanay ny olona miteny hoe ny olona feny fanahy masina dia miteny aviteny tsy fantatra sy andro eo tsia tsy zany misy ny tian'andriamanitra apetraka eto mety izy zany tian'andriamanitra fa tsy midika hoe tsy maintsy miteny aviteny tsy fantatra ianao rehefa tena ny feny fanahy masina za zao tsy miteny aviteny fitratra nefa za feny ny fanahy masina fa ny zavatra hita kosa dia zao misy zavatra bi dehibe kosa tian'andriamanitra hoe sorona ao anatin'ny fiainam-panahy tsika inona moa no te feny ny fanahy masina anjakan'ny tenin'andriamanitra ary baiko ny tenin'andriamanitra ny saina ny vatana ary ny fanahy le olona manontolo tsy maintsy anjakany ny fanahin'andriamanitra zare tsy maintsy baiko ny tenin'andriamanitra manaraka ny tenin'andriamanitra ny olona feny ny fanahy masina dia olona manaiky fehezin'ny tenin'andriamanitra ny saina ny vatana ny fanahy zany no te olona feny ny fanahy masina ary miova mihitsy ny ery ao anaty ao misy herim-panahy tsy takatra ny sainao afaka manohitra ny fankam-panahy na dia fankam-panahy nyrehitra toinina azy ary io andriamanitra io dia zao namarany rehefa tena misy fankam-panahy mangotraka be anome lalana am'izay andriamanitra ialana am'izany be dehibe hitratra zany misy fitrana vavolombelona maromaro tonga tato amiko tato ato any am'ireny sety ny asa mandraraha any am'ireny sety ny fiainanavanano reny misy fakam-panahy mirehitrehitra mihitsy any tena milaza anao fa misaoran'andriamanitra mihitsy ah fa tena zao mandraisy aho izy le mpanompon'andriamanitra zay mandraisy aho izy le rahalahy mandraisy aho izy le nabavy satria nahoana manaiky ho baiko ny tenin'andriamanitra ny vatana jereo tsara ge aleny korintianina faharoa toko fahafito ka ny andininy voalohany jereo tsara amasy manamasina miroso amin'ny fahamasina izy ny saina sy ny fanahy ny nofo sy ny fanahy amasininy zany hoe ny tenanao manontolo mihitsy manaiky bakeo ny tenin'andriamanitra ny amasinina ma manaiky atokana ho an'ny tenin'andriamanitra manaiky fehezin'ny tenin'andriamanitra na ifitafiana anaovanao isan'andro isan'andro io na izavatra jereny maso amin'ny filma isan'andro isan'andro amin'ny télévision io io iry isan'andro isan'andro hitany so ireny sofinao io io zavatra rehetrarehetra alehanao io io asa mana io vola hitanao io miasa mandraraha io tsy ny asa rehetrarehetra nge dia atao io fa amasiny ny tenin'andriamanitra ary tenin'andriamanitra io
ny fe ny aminao manontolo mihitsy io zay no te feny ny fanahymasina ary rehefa feny rehefa baiko ny fanahymasina sy ny tenin'andriamanitra ny aminao manontolo misy herim-panahoana tsy takatry ny saina tsy takatry ny saina ry aho tsy azonao fantara sarotra amiko manazava azy fa dia fantatra kosa ao anaty eo fa misy zavatra men'andriamanitra anao fandresena miompapana mihitsy fandresena miompapana tsona vavolombelona vao tselako ny eriko tato ato izy fakapanahy amity volamapy amin'izao valandro zao fakapanahy amity areny ity fa misy tena mpompoandriamanitra mijoro tsara ary tena resy lahatra mihitsy izy ny ao izy de zao ny ampisehoan' jesosy kristy velona fa tsy ny anankarena koa eto amity zao toy zao ty ny mamaka ary tena zavatra lehibe ny avana zao tadio tsara fa tsy hodiso anjara fitahina ny olona zay fenyny fanahymasina satria ozy ny ten'andriamanitra ka tsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarina tsy diso fitahina mihitsy ianao eo aminao fony andriamanitra mijeriny misan-karaza aisan'andro isan'andro amn'izay zavatra ilainao tsy mahantry ianao ozy ny ten'andriamanitra manana ny olona amin'ny rehetra ozy ny ten'andriamanitra rehefa feny ny fanahymasina aoka ho fenona ny fanahymasina tsy vitanao zany zavany raha tsy mijery ten'andriamanitra ianao ary mivavaka ianao ary mangataka mihitsy mba anapaka ao ny fiainao ny fiainan' jesosy fiainan' jesosy mihitra ao anatinao vavaka ianao mamaky baiboly ianao de isan'andro isan'andro manolotra ny fonao ny fiainanao manontolo manjakan' jesosy anjakao jesosy ny tena hoe anjakao mihitsy jesosy ny saiko hoe anjakao jesosy ny vatako manontolo hoe anjakao jesosy ataovanao mihitsy nytsapako mbo marany teniny paoly hoe tsy zatsy ony novelona izy fa kristy novelona tonay dingana faharoa eo dingana fahatelo ry avana mitoetra amin'ny fahamasinana tsy fantatra ny tompona rovenano avy ary ny zavatra isa be deaibe ny zavatra itranga bitsaka isan'andro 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 dia tonga foana ny fakapanahy naiza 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 na manderirety ianao na aiza naiza ianao ary hitan'ny olona foana ny fiainanao misy mijery foana fiainanao io le fiainam-pahamasinana zany mila entina foana naizanaiza mitoetra am'izany naizanaiza mihitsy any amin'ny toeram-piasana eo amin'ny fiarahamonina eny an-tsena any ampitsangatsanganana naizanaiza mitoetra foana am'ilay tena hoe fahamasinana raha vao manaoko tontoa ary ny olona misy manara-maso anao akaiky de akaiky am'izao vanandro zao jerin'ny olona tsara ianao raha mpivavaka ianao jerin'ny olona foana misy manaraka foana ge ny fiainanao hoe ny fiainako ange misy manaraka sanano zany tsaroko tsara ny avany ray mandeha zay fataona maro lasa andeha tany tsimotsimotsany izahay de mivady nytsakatsana nyfany nandeha tany a kaiky ny rano mafana tany zahay fianaratso tany any anaty alany de rehefa teo amin'ny fitoatoerana anakiray de samyjanona tontolo tômbila rehetrarehetra sy ny enikaratra mitondra touriste reny de mamboaka koa ny tena koa de mamaka sary mamaka nenina de nisy olana anatony aivanareo ianona le amin'ny fikambanana zao ay oza ahoana no fantaranao ty anatin'ny tanàna ty ativy eo a de mbola misy marasy mijerezy zany fantatray ary hitanay am'izany fitoerana zany zany io fitoerana tsy eritreretinao mihitsy hoe isy olona alàna zany hoe rahany ianao mampianaka rahany ianao mitondra rasy fitondra tena de ozy hoe e cinéma io mitiako lazaina am'izany aoka hitoetra ny fahamasinana isika naizanaiza any anatin'ire toeram-piasana misy atsika re misy mijery akeo e misy mpivavaka angeo be deaibe mijery mimpampiasa ange mitompona raikitra ange misy mijery anao angeo e ny lehibenao nge mijery anao e manahoany zany fiainanao anatin'ny toeram-piasana manara-maso anao klavaka miasa be sao mba mavita tsara ny asa ny fitondratenanao ny fomba fiteninao fomba fihetsikao tehirizina ny fahamasinana mitoetra amin'ny fahamasinana ary zavatra sen'andriamanitra atao ndray amin'io de mifiainan' jesosy ihany io jesosy io iavana mifanerasera tamina olona maro angeo tamin'ny nisy dikany ange ny avana ny telo amby telopolo taona ny rahan' jesosy teto ambonin'ny tany amin'ny manofo azy raha manaraka tsara ny tantaran' jesosy ianao mbola vao roa ambin'ny folo taona izahay zay ozy izy ianao miandra soratra masina any amin'ny sinagoga zany ny fiainany mandinika tena andriamanitra izy jery soratra masina izy
fatan zany ary efa lehibe ilay izy tao fatan zany nifanerasera tamin'ny mpanankarena nifanerasera tamin'ny namahantra nifanerasera tamin'ny mpitondra fanjakana nifanerasera tamin'ny mpitondra fivavahana nifanerasera tamina vehivavy isan-karazany vehivavy janga vehivavy ny manodidididina azy rehetrarehetra tao fa tsy latsaka tamin'ny fahotany zany jesosy zany fiavana nisy ny tsikirikiry any ny mpianatra tamin'izy teny fatsakany sikara fa hoe tao miresaka amina vehivavy ty jesosy ity fa tsy latsaka tamin'izany mihitsy izy jesosy velona ao anaty mitehiry zany tsy matehiry ny famasinany io nao raha lasana vavy ry avako malala raha jesosy mihitsy miditra ao anatinao miara-miaina aminao tsy voatehirinao zany fahamasinany zany inona ny tena dika zany ny tenin'andriamanitra io vakina iainana zany noho jesosy miaraka amin'ny fanahymasina ao anaty saintsaina ny tenin'andriamanitra vakina ny tenin'andriamanitra ary mivavaka io jesosy io keka olombavaka ry olona ary ao tsara ny tantarany jesosy rehefa avy mandeha mi amin'ny lasan'andriamanitra mitory tena izy manasiny marary izy mamoaka de lasa mitokana mivavaka miampiainany vavaka rehefa mba malaladalaka ny fotoanany satria nao misy ady tsy maintsy atrehany eo ny ara-ny nofony ary misy fotoana tsy maintsy iresahany amin'ny andriamanitra izany koa isika raha itehiry mitehiry amin'ny fahamasinana tehirizy ny fahamasinana io tsy mora aloha zany fehezina tolotolo ny zavatra ena jereny maso raha vao misarisary avava akipo maso ajanona ny tele tapahana reny ny telefony reny raha vao misy zavatra hafahafa ny resadresaka any aha miala zany no te fitehirizany fahamasinana tsy mora zany tery lalina mankany fiaina mandrakzay fazadiny fa ho avy jesosy fetipolo taona valopolo taona raha eraindrindra kanefa misy maty alohany zany be deibe betsaka ny maty alohan'ny fotoana any amin'ny elo raha vao ohatra ka tsy mitandrina ny fitondrantenany ary ny sasany kosa zay mitandrina tsara de efa miala sasatra tsara androany fanomanam-panahy zao apetrako aminao zao tsy fantatra hoa raha ny zava-misy eto amin'ity zao tolo zao ity reo événement rehetrarehetra zao lava tsy vaovaongereo raha ny baiboly tsy vaovao reo ary raha hoafa zany fotoa ho jesosy efa nambarako taminareo tamin'ny sotra masina ge fa tsy ndalaivarana tsy vaovao reo noho zany ny zavatra sen'andriamanitra zao de miomana eo na amin'jehovah andriamanitra ao miomana fa ho avy tapoka ny tompo ary zay ny tena zavatra di amin'andriamanitra tsara nytoro filazantsara tsy mpikaramako rasany tsy pasterra tyko moa fa misy mifaina misy falamana izy ka amana ny ondry ny tompo ao ianao zay nteny zao asiany tompo faro ka asiany tompo andrasako ianao ary mangataka aminao a mba ahiratra mihitsy ny masim-pananao manomboka androany fa taro tsara zay fampianarana azo atao ange mandika zao fampianarana zao koa e efanaraka tsara ny sotra masina ve zany mba mandeha tsara fahamasina ary zoanao ny jeriny zany vozoanao mijery ny fiainako vozoanao mijery ny mpitondra filazantsara zoanao mijery ny mpitondra fivavahana rehetra zoanao zany ka iteny hoe mandinika na marina zany na tsy tsy mora zany tery ny lalina mankany fiaina marak'izay vitsy ny makany ozy ny tompo asa matahotra reo ny vitsy fa sitraky ny rainareo nanomenareo ny fanjakana androany tompo tianova tanteraky ndray ny fiainanao tianavao ndray ny fiainanao ho anao zay fa ao mila miroso ary mila tehiriziny zany ho anao zay vao sambany mihelo mandraisa fanapa-kevitra anio moandrom-pasoavana anio moandro fankasitrahana ara ro te tsy fantatro i aho sao de zao ny vanandro farany andrenesanao zany afatra izany fa tsy mitsahatra mihitsy aho tena tianao jesosy tsy sitra koa jehovah ny afatiny ratsy falahy fa mba ilany amin'ny lalany ratsy ny mba hovelona izy tsy sitrak'andriamanitra ny averitsika tsy sitrak'andriamanitra misy mandehanany mifakarezana fa ialana amin'ny lalany ratsy ny mba hovelona izy androany tompo tena tianao izy matoa mandrezo afatra zao anao somary ezakeny zany angamba ny afatra zay ampitsirainy tompo a tena tiako ianao amin'irayn' jesosy tena tianao a iaraka anovan'ny fiainana mandrakizay tsika raha ohatra ka mitambitambo fotsiny ianao a ka velako anao zay tianao a tsy mariky ny fitiavako anao zany fa ny fitiavako anao kosa de mitsoka ny anjoara mafy aho de ozy ny tompo hoe raha miala izy amin'ny fahotana izy de vaovonjy ny fanahany
Mangatahotra anao aok izany vavaka izany, aminao i Jehovah Andriamanitra anay io. Amen.